zany masakpiarana hoe rehefa hifidy be ny tanàna tsika dia tokony misafidy olona. Mamenatra, mahasorena, mampalahelo, izay angamba no omezana azy raha ny zava-misy nandritra ny fifitianana be ny tanàna ity no resahina. Mamenatra raha toaka hitan'ny firenena ny velany hoe zao ve ny fisotro ny fifitianana eto amintsika. Fividianana tena hoe tsy zarizary bordel tanteraka. Aleo angamba ny teniny filoharajoelina no indramiko hoe tsy mbola nisy tao anatin'ny enimpolo taona na azahoana ny fahaleovantena zao zava-misy ankehitriny zao. Tsy mbola nisy. Fa maninona no miseho ankehitriny? Satria Rajoelina no filohantsika, izy no nitondrantsika, ny fomba nahalany azy teo dia efa niarahantsika nahita hoe tamin'ny fomba ahoana no natafampitrahany teo na tamin'ny fiodinana, na tamin'ny firotsahany voalohany zany, na tamin'io firotsahany faharoa io. Fa hoe tsy ara-dalàna dia rariny raha toa ka tsy ara-dalàna ny zavatra rehetra, satria ny mpitarika ve tsy manara-dalàna? Dia ahoana moa ny olona tarihiny no hanara-dalàna? Zay io tsy misy hoe akoho dia hiteraka kisoa zany, tsy miracle. Fa zay ataony mpitarika ihany no ataony namana. Tena hoe fividianana bordel tanteraka tamin'ny mpitona ity, fividianana be ny tanàna ity. Ekena fa efa ny tsy fahalavorariana hatr'izay, fa tamin'ny taona ity tena loza, tena hoe loza. Aiza ve misy olona safidy anatin'izy fividianana mena ordonnance mba hifidy, de nefa tsy fantatra indray ho ny renin'ny olona sy hoe mba efa fetsy ihany zareo fa tsy nandinika, mitady ho fetsy fa tsy nandinika kely fotsiny. Aiza ve de olona be dehibe de tsy fantatra ny reniny? Mety possible zany fa sarotra. Raha hoe tsy fantatra ny ray de possible hoe lôsika be zany, satria maro ny ray mpandoro sadidy. Fa reniny mihitsy ve ny tsy fantatra? De zany no atao hanambakana olona. Feny tsy fanaran-dalàna hoe tsy fividianana ity, satria manino jereontsika iny video nalain'olona mparitaka iny, misy ny afakandro Christian, dia misy be ny tanàna sakandindaho be ny tanàna le mifamaly taminy. Fanontaniana mipetraka dia zao hoe maninona moa ry zareo reo no mitety biraom-pividianana? Maninona ry zareo no tsy mandeha mody any anaty lavatranony zareo rehefa vita ny fifidianana ataony zareo, fa tsy andeha influencer olona? Influencer olona nge zany e hoe iny raha afaka anao mandehandehany de misy influence ho an'ny mpifidy zany, hoe andehany ho anan'ny kandida tohanany afaka any zany, na hoe andehany ho anany hifidin'ny kandida tohanany ty kandida ty zao. Zavatra tsy fanaran-dalàna zany, fanaovana propagande ankolaka amin'ny andro ny fividianana. Tsy mahita video sakorika be etc. Fa nareo roareo dia samy omekitsiny. Zay ny conclusion tsoako hoe nanareo tsy manara-dalàna anao na afakandro na ty kandida ho ben'ny tanàna ity. Maninona ny manao kletsaina ohatran'izany? Maninona?
Dizao ihany koa. Miparitaka ni bileta unika izay efa nikoshena. Efa nikoshena ny izy. Toy hitatsika amin'ny sary zao. Zany hoe atao daholo fomba rehetra hangalaram-bato. Eo ilay ordonnance miaraka amin'ny hoe tsy fantatra ny renin'ny olona. Eo ihany koa zao ankehitriny a ny olona miditra keriny amin'ny biraom-pividianana handeha handrotsaka bulletin unique maromaro izay efa voa koche. Ndreo atao fotsiny izay fomba halany kandida anankiray. Partout les moyens. Izay tsy fanarandalana tanteraka. Ary ny zavatra nataon'Andriamatoa filoha iny efa tsy rariny. Tamin'izy nareo valandresaka iny, tamin'ny TVM, efa tsy rariny ohatra nataon'ny filohan'ny Rajoelina tamin'iny. Satria maninona? Satria sany miteny hoe ny kandida izay miaraka aminy ihany no vidio mahanamora ny fiaraha-miasa. Toy izao hoe izany hoe tsy fanerenan-kolako fanaovana jadona any vahoaka madinika. Efa tsy rariny izany. Eny hoe angety e. Izany no mahasarim-piaro anahy hoe rehefa hifidy be ny tanàntsika dia tokony misafidy olona manana viny. Tia ny vahoaka, anasoa vahoaka, tsy anakirotana fa mpandroso. Tsy eto Antananarivo ihany io a, fa manerana ny Madagasikara. Olona manana viny, olona tena hoe anasoa vahoaka fa tsy hoe anakirotana amin'ny resaka politika na koa olana indrindra amin'ny tanàn-dehibe miora. Satria ny ben'ny tanàna tena manana an'izay hoe fahefananana an'izay a, ary ny tanàna dia amin'ny ben'ny tanàna izy mifesy mijery ny zavatra tokony ho atao. Ny zavatra mitranga raha ohatra ka manana viana ny fitondram-panjakana tena hoe ampandroso sy anova ny tanàna anankiray
sakana ny bentanana dia voasaka ny bentanana zany. Ame ohatra ray anao zao e miora. Io tsika manana tetikasa no hoe mba hiezaka tsika hoe nanditra ny 50 taona. Dia teo andralanitra foana narina ny fako nantananarivo. Dia mitentsika hoe andao ametraka ozinina fanodinana fako. Sady anaovana famokarana angovo zany ozinina zany. Ngeza be ohatra ny hitantsika io. Farabe ny tanàna tsy mitovy hevitra na hoe tsy tia fantrona dia tsy ho tanteraka io tetikasa io satria afaka ataony lehibe ny tanàna tsara ame tsy mila an'izany fotsiny zao zay dia tsy afaka atao satria ao ambany ny fiadidinny tanàna no anaovana an'izany asa rehetrarehetra any zany zany no azoko lazaina hoe ny zavatra rehefa tsy mitovy hevitra dia zao ihany koa misy karamaina tsy hoe misy moa fa karamaina 5000 ariary ny vahoaka madinika mba hifidy ny kandida miaraka amin'ny andrajoelina tanà ny resaka io vaizinareo madama akanokiso aizy atao anaty garage tsy nareo makanokiso madama vaizinareo eo aloha ianao rehefa tsy mahazo mandeha otsony nareo fa tany zandarma zao ianareo aloha ohaaaide maninao nareo inona ny ataonareo anatin'io trano eny fa zenao aloha eo ihany aloha fa tsy mahazo mandeha anao iny taratasy kely aminao iny iny taratasy kely aminao io madama iny ty taratasy karapanondro sy karapifidianinao etinao aty ande inona ny ataonareo atao anatin'ity trano ty azafao aloha ny ataonareo anatin'io trano e marary ny vadinao de ainde anao inonatyinaona miasa ognaino ka inona ny ataonareo anatin'ity trano ty ato ny bolina maro be ny anareo teo fa tsy nareo refa antsotsoka daholy eo nareo aloha de miresaka alohaa amizareo no fidy bakasany brokifidana no fidy fa misy vola zany zareo misy vola zany zareo ka atao inona aty ny karapifidianana sy ny karapanondro anakisoa anakisoa izy anao teo a dia sady ny tena ao te tsisy karapanondro aty da aveo nefa renitra taminao ireny le karapanondro sy karapifidiana eny madama aloha zany zao teo ny andaingy ozy anao teo hoe tsisy karapanondro aty a tsisy nininona aty fandeha akanokisoa nefa reny nafeninao tratra reny zao ny karapanondro sy ny karapifidiana inona ny zava-misy ao anatiny ao nareo tsy nareo ny le manahio nefa nareo ampizalin'ny olona fotsiny inona le zava-misy ao anatiny ao zay ny tokony tsarainareo inona zany nampiantsoninareo izany mampiasa dena iza mampiasa hoe mifidy an'izany nasianana ataonareo de zay marina lazaina fa lasaeny de inona de hoe mena 5000 de mandeha fidy eny efa mifidy an'iza ozizy amena 5000 de mifidy an'izasaronareo ve tonga de mba miresaka filaminana fotsiny de nareo ny ao anatiny tsy nareo ny manao an'lezy fa le olona manao an'lezy lesa alohanareo hoe sorona marina any eny efa izy le asain'ny fidinareo ao izy le asaina fidinareo a tafisa ny asaina fidinareo zay zany le izy de zay nampa io koa hitanao io a tsaintsararay eny efa mandray mamanangona olona izy ao de mame vola zany hoe fidy an'ny tafisa de nareo mbola tsy nahazo an'le vola zany satria tonga de miparitaka daholo le olona teo zay ny mahatonga an'izy de tsy afaka mamome an'le vola sina izyfa tsy maintsy manazava an'izay zavatra amin'ny sandaro maloha nareo tsy afaka mandeha aloha nareo fa tsy maintsy manazava an'izay zavatra amin'ny sandaro satria saropady zany nareo ne tsy témoin vavolombelonareo vavolombelonareo ao anatiny fa tsy nareo no nizara vola sy nareo no nanao inona fa mba vavolombelona aloha nareo de efa tany eo zareo de manao vavolombelona am'izay aloha nareo mitantara an'izay zava-misy zay tao a satria be olona betabe teo be olonaeoreto zareo mpanao gazety fato anatin'ity trano tya misy olona maromaro io fetra zavaina aminao mesefetra hitanao
Tsindrina fahalemeny mihitsy ivahoaka malagasy. Fantatra fa mahantra ny vahoaka malagasy dia hoe andao, ino andrina anazy? Metsika kely ny zareo fanomezana kely, ka raha maina mena vola dia androsaka vato amin'ny anaratsika. Foana izany toetsaina izany. Handroso eto firenentsika ity. Hoe tsy ny safidy ny vahoaka marina no alefa eo, fa terena kolaka ny vahoaka hifidy anareo. Efa io ny halabato sy ny tsy fanarandalana maro izay ataonareo. Fa io moa izany ny CENI io lazaina fa comité électoral indépendant fa tsy indépendant izany io. Marionnette fotsiny ireo. Tsy afaka mijoro, tsy manana azy namosina. Hoe hampanjaka ny fahamarinana fa matahotra pression avy amin'ny fitondram-panjakana. Izay tsy androso tsy firenentsika ity, olona tafapetraka amin'ny fitondrana, olona tsy manara-dalàna. Dia ahoana moa hampandroso antsika? Olona tsy manara-dalàna ny tafapetraka eo amin'ny fitondrana. Dia aza manantena fandrosoana izany. Satria ianao zavatra tsy manara-dalàna izy. Dia aza gaga raha mitombo toy ny parasim-boalavo ny kolikoly eto amintsika. Satria maneno? Satria olona tsy manara-dalàna no betratsika eo amin'ny fitondrana. Dia maninona raha toaka anjaka ny kolikoly? Dia zagaga raha toaka anjaka ny tsy fahamarinana satria olona tsy marina ve no betratsika eo? Tsy ho lava resaka fa mampalahelo ny tranga tamin'ny androandroany ity. Mimponina nosy be moa isaorana be diabe an'zareo satria dia nijorony zareo tsy manaiky fa miaminy ny ireo fandatsam-bato satria misy olona mikolokolona handeha handrotsaka io ireo bulletin unika maromaro zay efa voa koche io mampandaniana olona anankiray. Dia nijorony vahoaka dia tonga indray hony temasa sy ny tariny mandeha manakorotana an'ireo vahoaka mijoro miaro ny safidin'ireo. Dia maso moa izany tsy atao ininina satria olon'ny fanjakana izany na ny polisy tsy afaka manao ininina, tsy afaka mijoro amin'ny fahamarinana, mampalahelo. Dia isa hoe akaiza ty firenentsika ity? Akaiza ty firenentsika ity? Satria bordel tanteraka hatrany ambony ka hatrany ambany. Tsisy ininina tenaina intsony eto raha resaka fampiarana ny lalàna sy ny tariny izany resahy. Tsisy ny madinika vahoaka madinika no ampijaliana amin'ny lalàna fa ny olona tanakavanany mitondra fanjakana, ny olona manankatao eto tsy ampiarana izany lalàna izany fa ny madinika no mijaly amin'izany lalàna izany. Dia hoe lalàna kanefa rehefa ampiarina aminareo tokony ampiarana azy hainareo mamily azy io tsy ampiarina araka ny tokony izy. Mampalahelo. Zao ve ny Madagasikara tsy maintsy mandroso? Tsy akaiza. Zay fa miratro antsika rehetra dia samy tenin'Andriamanitra zay sy izay ny zava-misy nandritra ny fividianana ho be ny tanàna teto Madagasikara. Ho anao izay tsy mbola manaraka ny chaîne RBC GTV dia manasa anao abonnez-vous fa isy video maromaro ihany rehefa misy ny fotoana mitonga eto amin'ny chaîne avy aty amiko mankasika ny toetra ratsy ny zava-misy.
amin'ny firenentsika. Mirary soa.